Aleloia. Aleloia. Amen. Amen. Mamerina fiarahabana indray ve fa teo ihany. Donc je répète ma salutation. Dia faly aho mizara aminareo ny teny. Très heureux de pouvoir partager avec vous la parole. Dia ny teny moa tsy vitan'ny hoe miteny fotsiny. Et la parole, c'est pas tout simplement à parler tout ça, comme ça. Fa fiainana ilay teny. Mais la parole, c'est une vie. Ny filazantsara zany tsy resaka fotsiny e. Donc l'évangile, c'est pas du blabla. Dia ny ahy moa teneniko an'ny Tompo foana hoe. Et ce que je dis toujours au Seigneur. Rehefa tsy tianao hiteny aho dia ampangino ny vavako. Si tu ne veux pas que je parle, ferme ma bouche. Dia nanery ahy ny Tompo hijoro vavolombelona. Mais le Seigneur m'a persuadé de témoigner. Izay moa efa fantatrareo hoe avy any mipetraka tany La Réunion, mipetraka any La Réunion zahay dia anankitelo zahay no tonga aty. Nous, vous nous connaissez déjà, nous venons de La Réunion et nous sommes trois ici qui vient de La Réunion. Tsy izay no nandefa ny tenanay nankaty na hoe ndao tsika mba ho any Madagasikara. C'est pas nous qui nous a envoyé ici ou c'est pas nous qui a décidé en fait de venir à Madagascar. Satria na za raha tena mitsoaka an'i Madagasikara hatramin'ny nikasihan'ny Tompo ahy. Parce que. Je me suis fui de Madagascar pour depuis que le Seigneur m'a touché. Parce que je me fuyais de Madagascar depuis que le Seigneur m'a touché. Satria nahoana? Pourquoi? Rehefa nikasihan'ny Tompo aho dia nafahan'ny Tompo tamin'ny fahotana maro. Quand le Seigneur m'a touché, il m'a délivré de beaucoup de péchés. Dia ireo fahotana rehetrarehetra nefa teto Madagasikara daholo no nanaovako an'ireo. Et tous ces péchés-là, je les ai faits à Madagascar. Dia tonga ny fotoana hozy ny Tompo hoe mandana amin'izay hozy izy dénoncer ireo fahotana ireo. Et à un moment donné, le Seigneur m'a dit: va et dénonce tous ces péchés. Dia tsisy ialana mihitsy ao amin'ny Tompo, izay no tena itiavako azy. Et j'avais pas eu d'excuses ou d'autres moyens pour esquiver le Seigneur. Satria izy dia fahazavana. Parce que lui, il est la lumière. Transparent, tsisy miafina ao amin'ny Tompo, transparent ianao. Tu es transparent devant le Seigneur, donc il y a rien de caché. Dia fehipeheziko fotsiny le témoignage. Je vais un peu résumer le témoignage. Telo mirahalahy zay ny zanaky mamanay sy dadanay. Nous sommes trois qui sont enfants de nos parents. Dia manana zoky vavy koa zay telo mirahavavy. Et nous avons une sœur. Trois sœurs. Trois sœurs. Satria mamanay divorcé, remarié. Parce que notre mère est divorcée et remariée. Dia zay zany voalohany indrindra aloha, fahotana voalohany indrindra zany aloha lova anananay zany raha mijery ny ray aman-dreninay zay a. Donc notre héritage, si nous regardons nos parents, Dia divorcé satria ny dadabe avy amin'ny dadanay koa dia divorcé. Donc c'est du péché parce que le divorce, parce que même notre grand-père, il a été divorcé. Dia eto Madagasikara nefa tsisy mahasahy miteny hoe ny olona maty ao anaty divorce mankany amin'ny afo be. Et là, à Madagascar, il n'y a personne qui ose dénoncer que les gens qui sont divorcés, Raha maty ao anaty divorce zany ianao tsy mankany an-danitra zany na izy ianao na izy. S'ils meurent, ils ne vont pas au paradis. Dia za zany raha tsy nikasihan'ny Tompo koa dia possible hi-divorce. Et si le Seigneur ne m'a pas touché, c'est possible que je m'étais divorcé aussi. Satria zay ny lova nananany ray aman-dreniko. Parce que c'est ça l'héritage que j'ai reçu de mes parents. Sy ananana ihany nomena. C'est ce que nous avons, c'est ça que nous pouvons donner. Dia rehefa mandeha amin'izay ny Tompo nikasika. Et quand le Seigneur m'a touché, Dia mampianatra ny Tompo. Et il m'a enseigné. Dia lova anankiray ihany koa zany amin'ny tamin'ny ray aman-dreniko a. Et un autre héritage que Dadanay protestant. de mes parents, mon père, il est protestant. Dia mamanay katolika. Et ma mère, elle est catholique. Dia na zay telo mirahalahy raha very any fa inona zany ty tena izy. Et même nous trois, on se posait la question, laquelle est la vraie? Io za mahatsiaro dadanay sy mamanay fa izy mahery ny anareo dia izy mamanay hoe ny anahy. Et j'ai demandé à mon père et à mes parents laquelle de la vôtre est la plus puissante. Io za hoe Notre mère samy tsy l'a ao dit, c'est la mienne. Samy tsy ao anaty Baiboly fa raha efa tsy manana an'i Jesosy ianao manana ny Yeshua ka maty ka tsy manana ny Yeshua. Et tous les deux n'est pas dans la Bible. Mais Dia any si amin'ny toi, afo be. si tu meurs sans Yahushua, tu seras en enfer. Dia any amin'ny afo be. Tu seras en enfer. Dia zay telo mirahalahy. Et moi et mes frères. Na izy telo mirahavavy koa ary. Et mes trois sœurs aussi. Dia samy nataoko amin'ny voalohany. Nous avions eu la première communion. Dia natao batisa aloha, le batisan-jaza, le gotigoty iny koa Nous natao étions koa iny. baptisés quand nous étions bébés avec l'aspersion de l'eau. Dia rehefa natao communion voalohany zay a, Et quand on a fait la première communion, dia za miservi la messe. Je servais la messe. Tena tiako be mihitsy io satria Je l'aimais beaucoup parce que tsy haiko, mety avazay koa, mety efa antson'ny Tompo e. Peut-être parce que c'est ça l'appel du Seigneur. Dia rehefa miservi la messe, Et quand je servais la messe, dia rehefa mba tonga ny hiran'ny fanolorana, et quand il y a le chant de l'offrande, dia mba pause sigara kely aloha, mba mifoka sigara kely any ivelany je any. Fais un pause cigarette, je sors et je fume. Dia rehefa pause sigara dia vita avy eo ny fanolorana, dia miverina miditra indray, Et dia eo indray aloha. après ma pause, je reviens et je sers. Dia normal be zany zavatra rehetrarehetra zany tamin'izany fotoana zany. Et tout ça était normal pour moi. Misy an'izany raha moa hoe tonga amin'izany hoe mangalatra rakotra. Il y a même des fois que je volais les offrandes. Ary za tena nanizingizina mihitsy ary niteny tamin'le tompon'le rakitra raha tena tio any, tena Tompo tena mahery ny tompon'ity voly ity. Et j'ai même dit que si le propriétaire de cette offrande est puissant, dia mba avia mba fahaizy mba jereko. Et viens me punir parce que je vais voler cette offrande. Tiako atongavana zany dia zao hoe tsy nanana ny fiainana tao anatin'io zavatra rehetrarehetra io satria mpiatsara velatsihy foana. Ce que je voulais dire, en fait, c'est que je n'avais pas la vie dans tout ça parce que j'étais un hypocrite. Mankahala olona foana. J'avais la haine des gens. Tsy manaja ray aman-dreny foana. Je ne respectais pas mes parents. Dia ireo ny fiainana nandalovanay telo mirahalahy nandritra ny taona maro zay tao anatin'io. Ce sont cela la vie que moi et mes frères ont vécu. Tena zay telo mirahalahy moa miara-misotro toaka, tena mpisotro toaka be mihitsy zay. Et même nous trois, nous étions des grands alcooliques ensemble. Dia même zay moa rehefa meme dia labiera ny limonade ozy zay. Et quand nous buvons, pour nous, la bière, c'est du limonade. Dia niraisina mpandray fanasan'ny Tompony tonga tany La Réunion satria nahoana, dada protestant dia tsy maintsy manaraka ny ataony dada indray, dia raisina mpandray fanasan'ny Tompo. Et comme notre père à La Réunion, il était protestant, donc nous le suivons et nous avons pris part aux communions du Seigneur. Dia inona ihany ary zany no tena marina, dia nanao tanora kristianina indray mba mirahiry eo e, miaraka amin'ny ankizy eo. Et on ne connaissait plus la vérité et on a chanté avec les jeunes chrétiens. Dia isaka alahady dia tsy maintsy tonga foana. Chaque dimanche, il faut venir. Dia nampianatra sekoly alahady. Et on était dans l'école du dimanche. Dia rehefa mampianatra sekoly alahady ary ianao dia miseho mba modely nefany a miatsara velatsihy ihany. Et en ce moment-là, on a enseigné et tu voulais être le modèle, mais en fait, tu es hypocrite en même temps. Dia rehefa nanontany amin'izay mivadin'ilay pastera nanomboka nazavain'ny Tompo. Et la femme du pasteur, vous l'avez questionné? Fa maninona hoa raha matony aty ny atao amin'ny FJKM atao Saint Pierre? Nous l'avons questionné et je demandais pourquoi les protestants qui à Saint-Pierre, tsy sahanareo no miteny amin'ny olona hoe fahotana ny divorce. Vous n'osez pas de dire aux gens que le divorce, c'est un péché, fahotana ny tokantrano maso, que le concubinage, c'est un péché, fahotana ny manao sipa. Le concubinage, la fornication, c'est un péché. Dia ozy le ramatoa mantsy anahy, Et cette femme-là m'a dit, io ny hoe Carole ozy raha tenenina marina dia lasa daholo ny olona. Carole, si nous disons la vérité à tout le monde, ils vont tous partir. Dia ozy hoe e dia efa tsy izy tsony zany. Et je me disais, là, c'est plus la vérité, là. Zay vao nanapa-kevitra amin'izay hamaky Baiboly fa nandritra izay fotoana rehetrarehetra zay dia tsy mamaky mihitsy. Et c'est seulement à ce moment-là que j'ai commencé à lire la Bible. Mais avant ça, natao fitoerana rakotra fotsiny ilay Baiboly dia na ondanana. On a tout simplement mis les offrandes dans la Bible où on a dormi dessus. Hoe ondanana ilay Baiboly amin'izay tsy tsindrin'ny mpamosavy. On a dormi sur les Bibles pour que les sorciers ne viennent pas. Dia rehefa nanomboka namaky Baiboly, Et quand on a commencé à lire la Bible, dia naseho an'ny Tompo. Le Seigneur a montré. Ozy ny Tompo mantsy aho hoe ny mpimamo ozy izy tsy handova ny lanitra. Le Seigneur m'a dit que les ivrognes, ils n'hériteront pas le ciel. Raha maty amin'izao fotoana izao ialahy ozy izy zay Et si nataon'ny tu Tompo anahy, meurs en ce moment, dia any amin'ny afo be mandrakizay. Tu seras jeté en enfer pour l'éternité. Ary ny afo be tena misy. Et l'enfer existe vraiment. Dia ny lanitra koa tena misy. Et le ciel aussi, c'est une réalité. Fa anjaranao no misafidy. Et c'est à toi de choisir. Ianao ny fiainantsika zanak'olombelona zany dia zay e. Notre vie, pour l'humain, la vie. Nisy rahalahy nizara tamiko niteny hoe mampalahelo ihany hozy izy mijery an'ilay olona any amin'ilay fombam-pivavahana lasa mandoa vola, mandoa an'izao, mandoa an'izao. Il y avait un frère qui m'a dit: C'est malheureux de voir les chrétiens qui viennent dans les bâtiments là pour payer de l'argent. Dia hoy aho mantsy anazy hoe zaho aho tsy malahelo intsony. Et je lui ai dit: Moi, je suis plus triste pour ça. Safidy ilay izy. Parce que c'est un choix. Tsy nisy nanaforcer za. Za sy ianao dia manana safidy any am-ponao any. Ianao ve safidy andeha hivavaka ary dia faute-ko izany na faute-ny ranamana na rahanina? Tsy mampalahelo izany. Chacun de nous a un choix. Donc si toi tu choisis de prier là-bas ou là-bas, c'est pas mon choix, c'est pas mon faute. Ny Tompo niteny hoe za ny fiainana hozy izy. Le Seigneur a dit: c'est lui la vie. Dia ianao izany misafidy an'ilay fiainana. Donc c'est à toi de choisir la vie. Fiainana efa manatona anao hoe za ny fiainana hozy izy. La vie vient à toi et il dit que je suis la vie. Fa ny fiainana tsy ao anaty vola zany, impossible izany. Et la vie, ce n'est pas dans l'argent, c'est impossible. Satria nahoana? Ny fiainana dia fahamasinana. Pourquoi? Parce que la vie, c'est la sainteté. Fiainana dia fahafantarana hoe iza ianao dia ho aiza ianao. La vie, c'est la connaissance de ton identité. Dia rehefa nikasihan'ny Tompo amin'izay tao anatin'ny hatanorana, Et quand le Seigneur m'a touché dans ma jeunesse, dia nirahan'ny Tompo hitory amin'ny tanora. Le Seigneur m'a envoyé pour prêcher aux jeunes. Dia zaraiko aminareo fa rehefa tany am-ponja izay tamin'ny lakamisy, Je vous partage parce que quand nous étions aux prisons le jeudi, dia nalahelo be mihitsy izay amin'ny rahalahy, tena choqué be mihitsy. Et moi et mon frère étaient vraiment choqués. Satria ilay namanay niaraka nisotro taminay, niara nandeha boîte de nuit taminay, niaraka natory, niara nizara ny sakafo, niaraka zay mankany aminazy izy mankany, hitanay tany am-ponja. Parce que notre ami qui était dans le péché avec nous, nous l'avions vu aux prisons. Dia nitomany izy. Il a pleuré. Io zao mahatsy azy hoe, Et je lui ai dit, efa akaiky ny Tompo a, le Seigneur est prêt. Fa mibebaha. Il faut que tu te repens. Mibebaha. Il faut te repentir. Il faut se repentir. Fotoana zao ametrahana fanontaniana fa tena efa akaiky ny Tompo. C'est le moment de se poser des questions car le Seigneur, il est proche. Dia nitomany izy. Et il a pleuré. Za lesy Carole tena hiova amin'izay aho ozy izy. Moi, Carole, je vais changer. Satria nijereny a Car il m'a regardé. Hoe le Carole niaraka tamiko taloha ve ty? Voici le Carole qui était avec moi. De hoy za mantsy azy hoe dia aty am-ponja avy eo any iaonako amila. Et je lui ai dit, c'est en prison que je peux te rencontrer là maintenant. 9 volana zay ozy izy ny taty, tsy mbola voatsara akory, tsy fantatra zany hoe rovina izy vao afaka. Et il a dit, ça fait 9 mois que je suis ici et je ne suis pas encore jugé. Ty ozy izy numéro mamanay, dia ny zanako anankitelo dia any amin'ny mamanay ny zanako, mba jereo lesy zay. Et il a donné le numéro de sa mère et il a dit qu'il a trois enfants. Fa tsy izaho any solution fa ny Tompo mihitsy ny solution. Yesoa ny tena solution fa tsy ny olombelona. Et je lui ai dit- Voaozona zay matoky olona. Et je lui ai dit que c'est pas moi la solution, c'est Yehoshua la solution. Ce n'est pas les humains parce que celui qui se confie aux Fa humains, zay ny rahana le maudit. hitoro fahamarinana tao am-ponja. Mais le Seigneur, il nous a envoyé de prêcher la vérité dans la prison. Hoe mibebaha nareo fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Qu'il faut se repentir parce que le royaume des cieux est proche. Firifiry ny olona mba tena mibebaka? Il y a combien de personnes qui ont vraiment repenti? Vitsy any ny olona no mibebaka e. Il y en a peu. Ny olona zao efa variana mitady vola. Les gens, ils sont distraits Fo maraina dans de le vola. travail, la recherche de l'argent. Matory de vola. Quand ils se réveillent, ils pensent à l'argent. Quand ils dorment, ils pensent à l'argent. Tsisy mieritreritra zany hoe ty fiainana ty ne ho tapitry. Il n'y a personne qui pense que cette vie-là, ça va se finir. Tsika ne ho faty e. Que nous allons mourir. Ny havantsika zay maty rehetrarehetra zao tsy fantatsika na any amin'ny afo be na any an-danitra. Et nos parents, nos familles qui sont morts, on ne connaît plus, on ne sait plus s'ils ont Tsisy en enfer ou hafandiovana au zany. paradis. Parce Tsisy qu'il hafandiovana. n'y a pas le feu purgatoire. Lainga zany satria Satana rain'ny lainga. Parce que ça, c'est un mensonge, parce que Satan, il est le père des menteurs. Tsy resaka vazivazy ny fiainana mandrakizay. Ce n'est pas une plaisanterie, en fait, la vie éternelle. Tsy resaka vazivazy ny fiainana Ce n'est pas mandrakizay. une plaisanterie. La vie éternelle, ce n'est pas une blague. Mila famelan-keloka ianao vao manana ny fiainana mandrakizay. Tu as besoin du pardon pour avoir la vie éternelle. De rehefa nandeha ny fotoana tao anatin'ilay servir la messe, dia nisy mopera zay. Et quand le temps passait, quand je servais la messe, Le famelan-keloka il y avait un andiko resahana. prêtre. De avy any Ambohipo izy io, de rehefa sabotsy zay a tsy ono mandeha makany a, de matory any. Il venait d'Ambohipo et chaque samedi, on venait à lui et on dormait là-bas, De za chez zany lui. nanana fikasana hoe andeha angata-bola any aminazy a. Et j'avais dans la pensée d'emprunter de l'argent. Dia zay andeha hiakatra any Ambohipo aho, dia nandeha tany aho. Et je m'étais dit, je vais chez lui et je vais lui demander de l'argent. Dia rehefa midina ny Ambohipo iny aho, dia hoy aho, alao aloha andretana anankiray aloha andinihana an'izany. Et sur la rue d'Ambohipo, Dia tonga teo anoloan'ny vavahady dia miborikeko le sigara, dia nataoko tany am-paosy. Et au portail du prêtre, j'ai éteint ma cigarette, je l'ai mis dans ma poche. Dia efa niandry teo tokotany le mopera. Et il m'a attendu dans son parvis. Dia hoe zaho mba mila vola fa tsisy écolage. Et je lui ai dit que j'ai pas d'argent, j'en ai besoin parce qu'il n'y a pas d'écolage. Dia za zany le miteny ty ka efa eno le fofon-tsigarako. Donc au moment où j'ai parlé, il a en fait senti l'odeur du cigarette. Dia efa fofon'iny zany ozy izy. Et il m'a demandé c'est Dia savainy ny paosiko, dia le borika ny tao, dia nofona dia borika. Et il a fouillé ma poche, il a vu la cigarette. Dia nyroahany aho, dia ndana ozy izy mandeha. Et il m'a renvoyé, il m'a dit de partir. Zany tsika olombelona. C'est ça, nous sommes comme ça, les humains. Olona milaza mamaky Baiboly ary tsy mahafantatra koa rehefa fahotana ny sigara. Quelqu'un qui lit la Bible, il ne connaît même pas que Hoe zay manimba ny tempoly dia hopotehana mandrakizay. Quelqu'un qui détruit le temple, il sera détruit aussi. Voasoratra any amin'ny Korintiana toko fahatelo mihitsy zany hoe ianao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Il est écrit dans 1 Corinthiens chapitre 3 que nous sommes le temple de l'Esprit. Fa zay manimba ny tempoly dia hopotehana mandrakizay any amin'ny afo. Et celui qui détruit le temple, il sera détruit pour l'éternité dans le feu. Dia rehefa tempoly ianao, dia fanahy inona ny ao anatinao? Satria na ianao maizina na ianao mazava. Et comme tu es un temple, quel genre d'esprit est qui est en toi? Car Tsisy soit tu es de la mifangaro zany. lumière, soit tu es de la ténèbre. Il n'y a pas Zay de na tonga mélange. Tompo nanala anay tao amin'ny catholicisme. C'est pour cela que le Seigneur nous a fait sortir du catholicisme. Satria raha nanaraka tao amin'ny catholicisme zay, dia mety lasa tany amin'ny afo be koa. Parce que si nous étions restés, peut-être que nous étions aussi envoyés en enfer. Dia rehefa hoe mijery anao, dia misy indray le hoe miofana indray ho fa atao mariazy, misy fiofanana atao mariazy. Il y a aussi là-bas la formation pour les gens qui vont se marier. Dia olona tsy manambady manamasina fanambadiana. Et c'est une personne qui n'est pas mariée qui va sanctifier le mariage. Mampimegna zany e. Ça, c'est rigolo, ça. Izy ary tsy manambady nefa izy indray manamasina fanambadiana. Quelqu'un qui n'est pas marié, il sanctifie le mariage. Hoe za zany mampanambady anareo amin'ny anarany tsy haiko, tsy haiko, tsy haiko. C'est moi qui va Izy ary vous tsy faire marier, manambady. tout ça, tout ça. Alors, Zay tu n'es pas anarana marié. ihany nomena. C'est ce que tu as, c'est ça que tu peux donner. Izy mampianatra fanambadiana nefa izy ary tsy manambady. Il enseigne sur le mariage alors qu'il n'est pas marié. Inona no lazainao amin'ny fanambadiana rehefa ianao raha tsy ao anaty fanambadiana? Qu'est-ce que tu vas dire du mariage si tu n'es pas là-dedans? Dia eo amin'izay le divorce no milalao. Et là, c'est pour cela qu'il y a les divorces. Satria olona tsy nanambady no manamasina. Misy dikany ane io vavolombelona na mariazy io fa tsy ataotao fotsiny e. Il y a une signification, les témoins qui sont dans le mariage. Misy za zao dia zava-misy mihitsy ny ohatra hoe ianona no ataoko témoin mariage a, dia ianona no ataoko témoin mariage. Dikan'le témoin mantsy dia zao: ianao zany a rehefa vavolombelona, Donc, le témoin, ça veut dire que toi qui es témoin, dia le fiainanao iny afaka mi-impacte an'le mpanambady vaovao. Ta vie, ça peut impacter les jeunes mariés. Raha olona mpijangajanga zany vavolombelona amin'ny mariazinao, Donc, si ton témoin pour le mariage est un adultère, dia afaka mitaky ny fanambadianao ny fijangajangana. Donc l'adultère, ça peut attaquer ta femme, ton mariage. Satria ny vavolombelona dia olona marina ihany ny afaka mijoro vavolombelona. Parce qu'un témoin, ça doit être un vrai, un Satria témoin qui est dans la vérité. marina ny vavolombelona ijoroanao fa tsy vavolombelona aiza manao vavolombelona mpandaingy. Parce qu'il faut que tu rends témoignage de la vérité. Il ne faut pas être un faux témoin. De be dia be amin'izay ny divorce, satria nahoana? Satria na ny vavolombelona raha tsy marina. C'est pour cela qu'il y a beaucoup de divorces, parce que même le témoin, il n'est pas dans la vérité. Resaka teo rahalahy hoe fa fofombadiny Tompo koa tsika, fofombady misy Le frère a dit tout fanambadianao à l'heure que zany. nous sommes les fiancés du Seigneur. Misy fihaonana zany eo, dia lasa mivady ianao sy ny Tompo. Donc, Fihaonana il y a une personnel. rencontre entre toi et le Seigneur, donc, et tu deviens la fiancée du Seigneur. Za zao fofombadiny a. Moi, je suis la fiancée du Seigneur. Dia halako ozy izy ny fisaraham-bady. Le Any Seigneur a Malaky dit, izy miteny an'izany. je hais la divorce. Voasoratra ao anaty Baiboly zany. Et c'est écrit dans la Bible. Dia eritrereto zany ianao zany raha ohatra ka tsy mbola tafavady amin'ny Tompo a. Et pense que si toi tu n'es pas encore fiancé au Seigneur, dia manana fisarahana foana ianao. Donc il y a toujours en toi cette divorce, cette séparation. Dia normal be ny fisarahana eo anatrehanao. Misy anie mandao ny vady aman-janany ohatr'izao fotsiny au pif comme ça. Et c'est normal pour Dia toi. Normal. Le divorce, c'est normal pour toi. Fa tsika koa adinon'ny Tompo ihany koa tsika ny raim-pianakaviana, indrindra indrindra hoe raim-pianakaviana nanao ahoana ianao teto ambonin'ny tany. Et aussi le Seigneur va nous demander de compte. Satria ny Tompo koa dia raim-pianakaviana. Nous les hommes, les maris, les pères, il va nous demander comment Firifiry ny raim-pianakaviana tsy manatanteraka amin'ny maha raim-pianakaviana azy. Il y a beaucoup de pères qui ne prennent pas leurs responsabilités. Zay mahatonga ny ankizy ankehitriny manambadimbady fotsiny, manao sipasipa eny dia manambady. C'est pour cela que les enfants se marient tout simplement comme ça. Dia vitavita fotsiny eny, dia rehefa tsy zaka dia aleo misaraka e. Et ça se fait tout simplement comme ça. Et quand ils ne supportent plus, ils vont se séparer. Le hitako tany amin'ny gazety hoe nanambady dia nindrana 90 tapitrisa. J'ai vu dans le journal qu'il y avait quelqu'un qui se mariait, ils ont emprunté 90 millions. Dia tapa-bolana dia nisaraka. Et c'est seulement après 2 semaines qu'ils se sont divorcés. Dia normal zany ray aman-dreny mijery hoe normal eny misararaka izy a. Et les parents, en voyant cela, ils se disent: c'est normal. Dia iza ny itoran'izay fahamarinan'izay raha tsy misy ny voakasiky ny Tompo? Iza ny andeha andazan'izay any amin'ny Tompo? Et qui est-ce qui va prêcher la vérité? Nefa ny Tompo milaza ao anaty Baiboly hoe lazao amin'ny oloko ny fahotana ozy izy. Alors que le Seigneur a dit dans la Bible, il faut dénoncer le péché de son peuple. Fa misy vahaolana, Jesosy rery ihany ny vahaolana, Yesoa Masia rery ihany. Parce qu'il y a une solution et c'est Yehoshua seul la solution. Izy dia antsoina ihany koa hoe fidèle. C'est lui qu'on appelle fidèle, le Raha tsy fidèle. mihaona amin'ny fidèle ianao a, tsy fidèle zany. Si tu n'as pas fait cette rencontre avec le fidèle, tu ne seras pas fidèle. Raha tsy mihaona amin'ny masina ianao, tsy ho masina zany. Si tu ne rencontres pas celui qui est saint, tu ne seras pas saint. Satria anaran'ny Tompo zany. Parce que c'est ça le nom du Seigneur. Anaran'ny Tompo ihany koa ny teny. Le nom du Seigneur aussi, c'est la parole. Voasoratra: "Je m'appelle la parole." Ozy izy hoe zaho ozy izy ny teny. Raha tsy mamaky an'io zany ianao, tsy mihaona aminy, satria izy ihany io. Donc si tu ne lis pas la Bible, tu ne rencontreras pas le Seigneur parce que c'est lui-même sa parole. De problème be eto Madagasikara fa mahalala an'io daholo ny olona. Et c'est un grand problème ici à Madagascar parce que tout le monde connaît la parole. De rehefa nkasihan'ny Tompo amin'izay zany zay de nandeha. Et quand le Seigneur m'a touché, De ny Tompo rehefa mikasika de mampianatra foana isan'andro, satria any amin'ny Josoa izy de milaza mihitsy hoe quand il nous touche, il nous enseigne tous les jours parce que dans Josué, il dit: dinio izy andro aman'alina ny teniko. Médite ma parole jour et nuit. Zany tsy andrasako amin'ny vadiko na andrasako amin'ny zanako. Et ça, j'attends pas mes Fa enfants ou ma za femme mihitsy. pour le faire, mais je le Za fais mihitsy personnellement. Nefa afaka mandà ihany koa nefa hoe za tsy hamaky zay le safidy. Et moi aussi, je peux refuser et dire que je ne vais pas la lire. De le safidy le mpandany tena betsaka, satria nahoana? Le anankiray koa tena fatra-pandà, le rainy lainga ny tena fatra-pandà. C'est un choix et il y a beaucoup qui refusent parce que le père de menteurs, il refuse toujours. Vitsy ange ny tena manaiky ny filazantsara marina. Et il y en a peu qui acceptent le vrai évangile. Vitsy. La vraie Tena évangile. vitsy. Il y en a peu qui Za acceptent. tena efa nahita ataoko hoe fomba-pivavahana efa nandalo misy ihany. J'ai déjà pratiqué beaucoup la tradition. Fa tsisy manaiky ny hazo fijaliany Jesosy zany. Et tout le monde accepte la tradition, mais il y a peu qui. Tsisy. Il y a personne qui accepte la croix du Seigneur. De ankehitriny ny anahy Aujourd'hui, za tsy manana afa-tsy Yesoa. Et je n'ai personne que Yahushua. Rehefa zay miresaka amiko zany de omeko Yesoa. Et celui qui me parle, je lui donne Yahushua. Satria zay ananana ihany no omena. Parce qu'on ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. Inona ny anananao? Qu'est-ce que tu as? Yesoa ve? Est-ce que c'est Yahushua Sa le anankiray? Ou l'autre? Fa olona miteny ratsy zany tsy manana ny Yesoa e. Parce que quelqu'un qui dit des gros mots, il n'a pas Yahushua. Za nafahan'ny Tompo tamin'ny teny ratsy koa mantsy. Yahushua m'a délivré du gros mot. Ny olona tsy manaja vady zany koa tsy manana ny Yesoa. Quelqu'un qui ne respecte pas son épouse, son épouse n'a pas Yahushua. Tanora manao sipa koa tsy manana ny Yesoa. Un jeune qui sort avec une fille ou avec un garçon, Satria il n'a vitsy pas any ny Yahushua. tanora ankehitriny sisa ny garde ny fahadiovana e. Il y en a peu qui gardent leur pureté. Zay tao Jeune. anatin'izany koa ny tenen'ny Tompo hoe raha maty ao anatin'izany koa de any amin'ny afo be. Le Seigneur nous a dit aussi que si nous mourons dans cela, nous serons en enfer. Kilalao zany tamiko zany hoe Manao sipa zany, C'était kilalao un zany. jeu pour moi avant de sortir avec les filles. Satria nahoana? Satria zay ny fanahy tato anatiko, fanahy ratsy. Pourquoi? Parce que j'avais cet esprit-là, cet mauvais esprit. Raha tsy mivoaka ilay fanahy ratsy a, Et tsy si miditra cet ny fanahy esprit tsara. mauvais ne sort pas, le bon esprit, le Saint-Esprit ne peut pas entrer. Raha tsy mivoaka ilay fanahy ratsy a, tsy miditra ny fanahy tsara, averiko indray. Si le mauvais esprit ne sort pas, le bon esprit ne peut pas entrer. Fa reo anankiroa ireo tsy miara-miara-mipetraka zany. Parce que ces deux-là ne peuvent pas cohabiter. Fanahy inona ny ao anatinao? Quel genre d'esprit tu as? Dia nafahan'ny Tompo koa tamin'ny fitiavam-bola. Le Seigneur m'a aussi délivré de l'impudicité. Cupidité. Tena tian'ny Tompo hahatongavana zany, tena tian'ny fanahy hahatongavana zany, dia le fahotana tena problème be amin'ny Tompo. Ce que l'esprit veut en venir, en fait, le péché, c'est un grand problème pour le Seigneur. Zany no mahatonga ny olana ao amin'ny tokantrano, fahotana. C'est pour cela qu'il y a beaucoup de problèmes dans les foyers. Zany no mahatonga ny olana ao amin'ny fianakaviana, fahotana. C'est à cause du péché qu'il y a beaucoup de problèmes dans la famille. Nefa nisy anankiray nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana nanala ny fahotantsika. Alors qu'il y en avait un qui s'est donné sur la croix pour nous Dia rahoviana io vao mba délivrer du ekena? péché. Rahoviana io vao mba ekena hoe Tompo aty a, mamela ny heloko fa tena vonona ny hanaraka anao aho, Et dia quand est-ce que tu mibebaka. vas accepter et venir au Seigneur, pardonne mes péchés, je vais me repentir et te suivre. Dia mibebaka dia atao batisa. Se repentir et se faire baptiser. Zay vao voavonjy rehefa mibebaka, Et tsy c'est manota seulement après fananina intsony. cela que tu seras sauvé et tu ne pécheras plus volontairement. Hoy zany le matsy an'ilay namako tany am-ponja hoe tsika sy ialahy anie mitovy ihany e. J'ai dit à mon ami qui était en prison, je lui ai dit que moi et lui, il n'y a pas de différence entre Mitovy moi et ihany. lui. Différence fotsiny zany kasihan'ny Tompo. La seule différence, en fait, c'est que le Seigneur m'a touché. Sady za tsy nandoa vola be ny kasihan'ny Tompo na hoe nanao ezaka be na hoe nanao inona. J'ai rien Nanaiky payé, fotsiny j'ai aho. pas d'effort pour que le Seigneur me touche. Je lui ai Nanaiky tout fotsiny. simplement accepté. Hoe Tompo a, tena manaiky aho fa diso e. Je lui ai dit tout simplement que Seigneur, Zay je fotsiny, suis zay sy izy. un pécheur. Tsy nisy nametra tanana, tsy nisy hoe ndana zao, ndana zao, fa manaiky. Il n'y avait personne entre moi et lui. Personne ne m'a posé la main. Satria nahoana? Za tsy mananana fanantenana intsony teto ambonin'ny tany. Pourquoi? Je l'ai tout simplement accepté. Pourquoi? Parce que je n'avais pas d'expérience. Za tsy nanantena zany hoe mbola misy fanantenana. J'avais même pas de l'espérance qu'il y a encore de l'espérance sur cette terre. Ay, Yehoshua kay mbola tena fanantenana, mbola velona be. Alors que Yehoshua, c'est lui l'espérance Tena velona vivante. be io. Il est vivant. Inona ny fanantenanao? Vola ve? C'est Asa quoi ve? ton espérance? Est-ce la vie ou le travail? Mandalo zany. Tout ça passe. Mandalo zany. Tout ça passe tout simplement. Omany ny fiainana mandrakizay. Prépare la vie éternelle. Rehefa nafahan'ny Tompo mantsy ianao a, Car quand le Seigneur t'a délivré, dia tsy ny toko tsy zay tianao intsony no atao fa zay tian'ny Tompo. tu ne fais plus ce que tu veux, mais tu fais la volonté du Seigneur. Zay zao tonga taty, eritrereto tsara. Et nous sommes venus ici. Manana fianakaviana zay, le zokinay telo mirahavavy aty. Nous avons nos familles et les trois sœurs que je vous ai dit tout à Fa l'heure. hozy ny Tompo hoe tsy makany nareo fa misy fianakaviana antsika any. Et le Raha lasa Seigneur nous a anabavy ao dit, amin'ny Tompo. Vous n'allez pas chez votre sœur, Satria car vous ianao avez des efa nisafidy familles, an'ny Tompo, les dia zay familles an'ny Tompo spirituelles. safidinao. Et quand tu as choisi le Seigneur, donc tu choisis la famille Eo qui est amin'izay dans le mantsy Seigneur. le izy no tena sarotra be. Iza raha ny Tompo ve, zay tenenin'ny Tompo ve, sa eny tenenin'ny vadiko sa zay tenenin'ny namako sa C'est en ce zay tenenin'ny moment-là raha any? que cela devient difficile parce que tu te dis, je vais écouter le Seigneur ou ma femme ou ma famille ou mes amis. Dia misafidy hoe ato ny fianakaviana amin'ny Tompo a, dia ato ny fianakaviana ao amin'ny ara-nofo. Et tu choisis, c'est ici la famille qui est dans le Seigneur et ici la famille biologique. Fa zany akoa akory tsy midika hoe ho lavina tanteraka amin'ny fianakaviana ara-nofo. Et cela ne veut pas dire aussi que tu vas rejeter ta famille biologique. Fa zao tsy maintsy omena ny Yehoshua koa zay, zay omena ihany ny ananana. Mais il faut que Hoy izy Paulosy hoe raha tsy mitory zay dia iza nitory? Tsy maintsy hitoriana filazantsara koa izy. Et ce que tu as, tu vas donner comme Paulos a dit, si nous ne prêchons pas l'évangile, qui va prêcher? Donc on va leur donner aussi l'évangile. Satria betsaka ny fahasoavana omena noho ny fahasoavana raisina. Parce qu'il y en a beaucoup de bénédictions qu'on donne plus qu'on a. Voasoratra betsaka ny fahasoavana omena noho ny fahasoavana ho raisina. Il y a beaucoup de bénédictions à donner qu'à recevoir. Zay ny mahatonga antsika malagasy sarotra amin'ny manome zavatra. Et c'est pour cela que Satria nahoana? c'est difficile pour les Malgaches de donner. Tia tena. Parce que les Malgaches sont égoïstes. Tompo tsy ao anaty fitiavan-tena zany. Alors que le Seigneur, il n'est pas dans l'égoïsme. Manome ianao fa ny Tompo koa miteny hoe manomeza. Car le Seigneur, il nous a dit de donner aussi. Dia izay tian'ny Tompo omena no omena. Et ce que le Seigneur veut donner, tu le donnes. Fa tsy hoe hanomenome fotsiny koa dia omemena fotsiny izao rehetra rehetra izao. Et tu peux pas aussi donner, donner tout simplement comme ça. Ny Tompo izany no mitarika anao amin'ny fiainanao isan'andro. C'est le Seigneur qui te conduit chaque jour dans ta Izay vie. no nahatonga an'i Paoly niteny hoe tsy izaho intsony hozy no velona fa Kristy no velona ato anatiko. C'est pour cela que Paulos a dit ce n'est plus moi qui vis mais c'est Yehoshua qui, c'est le Seigneur qui vit en moi. Dia rehefa miaina Azy ianao isan'andro an. Et quand tu le vis tous les jours. Dia taritiny ianao hoe aty ny lalana ry zanako. Il te conduit vers le chemin que tu dois prendre. Aty ny lalana ry zanako. Mon enfant, c'est ici le chemin. Ianao ara gaga fotsiny hoe ahoana ary izany. Et toi même tu es étonné pour. Omaly izay nanao batisa olona anankitelo, ray aman-dreny izay dia. Hier nous avons baptisé trois personnes. Ankizy anankiroa. Za moa tena faly mahita ilay ankizy manolotra ny. Il y avait un. Fony ho an'i Yeshua satria. Un garçon, Tena zava-dehibe izany manolotra ny fony ho an'i Yeshua izany. Izany no fanomezana tsara indrindra eto ambonin'ny tany. Je suis vraiment content de voir les jeunes qui se donnent au Seigneur parce que recevoir le Seigneur, c'est le plus beau cadeau qu'on peut recevoir sur ce monde. Dia rehefa maraina izay tao an-trano dia jerena somary mangira maizimaizina ny lanitra. Et quand nous étions encore à la maison, nous voyons que le jour, ça fait un peu Dia sombre, niomana il y avait izay hoe des andeha hanao nuages. an'ilay batisa dia hoy za mantsy an-drahalahy hoe. On s'est préparé et j'ai dit à mon frère. Tena mety hangatsiaka be zao ny rano dia hangatsiaka be ireo olona ireo. Peut-être que l'eau va vraiment être froid et les gens qui seront baptisés auront froid. Dia hoy za mantsy azy hoe ndao antsika hangataka amin'ny Tompo. Et je lui ai dit on va demander le Seigneur. Hoy za mantsy azy hoe Dada zay zanakao zay. Et j'ai dit Seigneur, nous sommes tes Ianao enfants, papa. mi-gérer ny zavatra rehetra rehetra. Toi, tu regardes toutes choses. Fa mba omeo masoandro hoe na dia kely ara fa le ankizy atao batisa mampalahelo raha mangatsiaka be. Mais s'il te plait, donne nous même un peu Dia tonga de tery soleil izay dia parce que les vaky gens qui masoandro seront be mihitsy eo baptisés. amin'ilay rano eo. Et le Seigneur nous a donné beaucoup de soleil quand nous étions près de l'eau. Vaky masoandro be tsisy hafanana ohatr'izany teo. Ça faisait tellement chaud. Tsy nangovitra akory ary ilay natao batisa fa nivoaka normal. Ils ne tremblaient même pas les gens qui étaient baptisés quand ils ont sorti Dia de l'eau. rehefa vita ilay batisa dia nirakotra indray ny rahona. Et quand le baptême a été fini, les Satria ilay nuages nangatahako revenaient. ihany nomeny ahy hoe mba meo aho na dia kely ary. Parce que le Seigneur a donné ce que je lui ai demandé. Mila mahay mangataka. Il faut savoir demander. Misy mangataka vola be. Il y a des gens qui demandent beaucoup d'argent. Fa ataonao inona vola be? Mais pourquoi tu as besoin de beaucoup d'argent? Firifiry mba mangataka famonjena, vonjeo aho Tompo ô. Combien en a-t-il qui demandent la Tompo nge mamonjy e. le salut parce que le Seigneur, il sauve. Tompo tena mamonjy ny Tompo. Le Seigneur, il sauve. Fa tsika mihitsy no tena mafy loha be le le manaiky hoe tena zany ka tsisy tsika nge vovoka e. C'est difficile pour nous d'accepter. Fa iza ianao dia iza aho. Alors que nous sommes des poussières, qui es-tu et qui Tsisy dikany nge tsika e. Nous sommes rien. Hoy za mantsy an-drahalahy hoe le le fahatongavana taty hoe tena hoe ho an'ny rahalahy sy anabavy mihitsy a, fa tsy le hoe amin'ny amin'ny maha le zay le avy any La Réunion na avy any La Réunion anie tsisy dikany e, inona zay La Réunion eto an-tany ihany zany. La raison pour laquelle nous sommes venus en fait, c'est pour la famille qui est dans le Seigneur, mais Tsisy c'est dikany, pas tsy mi-compte mihitsy zany satria za sy ianao dia mitovy e. Parce que venant de La Réunion, nous venons de La Réunion, ça n'a pas de Iza ianao dia iza aho, maty Parce ianao que za koa entre maty. nous, il n'y a pas de différence. Fa samy hijoro eo anoloan'i Yeshua amin'izay rehefa avy eo hoe inona vitanao dia inona vita, mitovy ihany. Mais un jour nous nous présenterons devant le Seigneur, nous nous présenterons devant le Seigneur. Izay nge no nahatonga ny olona nanompo amin'i Maria e! Masina Maria hozy ry zareo. C'est pour cela que les gens adorent Marie. Satria nahoana? Satria olombelona ihany no vahaolana. Maria koa nge tena nila famonjena tamin'ny Tompo e! Raha tsy manana an'i Yeshua, raha tsy manana an'i Jesosy Maria dia any amin'ny afobe koa. Alors que Marie elle-même a besoin du Seigneur, elle-même a besoin du Zao nefa Maria tena izy mihitsy ny Andriamanitra amizao hoe io Maria io a, de ty sariny a, de eo nareo miakohaka. Et maintenant aujourd'hui pour les gens c'est Marie qui est l'Elohim. De mitovy anle sary daholo le olona manompo azy satria nahoana? Ze tompoina ihany koa no mikoriana ao anaty rano ao. Rehefa sary vongana iny de tsy manana fiainana ianao, de tsy manana fiainana koa zany le olona miakohaka eo. Et tous ces gens deviennent comme l'idole qu'ils adorent parce que tu te ressembleras à celui que tu adores, donc cette idole n'a pas de vie et toutes ces personnes là aussi n'ont pas de vie. Dia isaky miresaka aminao amin'ny olona ohatran'ny hoe dia olana foana amin'ny fiainan-dry zareo. Za nefa maha samy miriaria mihitsy fa rehefa manana an'io choix na zao dia zao ary aho maty a, dia hody any an-trano aho. Mody any an-tanàna hozy ilay namako izay. Tena hody any an-tanàna. Raha zao aho maty tsy problème-ko mihitsy satria hody any an-tanàna. Et à chaque fois que tu parles à ces personnes-là, ces personnes-là, ils disent toujours des problèmes. Alors que toi, si tu as Yehoshua, tu n'as pas peur de mourir, car si tu meurs, tu rentreras à la maison. Za sy ny vady aman-janako tena Moi et ma kasihan'ny Tompo a. famille. Tena kasihan'ny Tompo mihitsy hoe. Le Seigneur nous Hozy a ny Tompo touchés. mantsy ahy mihitsy tena direct mihitsy amina lalana rahalahy zay hoe alaviriko anareo hozy izy ny divorce. Et le Seigneur m'a parlé directement que je Io vous zany éloigne tena tsy tian'ny du Tompo io. divorce. Parce que le Seigneur, Fisaraham-bazana tsy tian'ny Tompo. le Seigneur est la divorce. Zay anie mahatonga ny mpiray tampo miady, ny mpianaka miady satria nahoana? Satria ny asan'ny devoly no manjaka ao, Tompo tsy ao. C'est pourquoi la famille, il y a les disputes parce que le Seigneur, il n'est pas là. Ao amin'ny Tompo ihany misy fanetren-tena. C'est seulement dans le Seigneur qu'il y a l'humilité. Ao amin'ny Yesoa ihany ianao ny afaka manetry tena. C'est seulement dans Yahushua que tu peux t'humilier. Tsisy manetry tena zany raha vao tsy manana ny Yesoa. Et sans Yahushua, personne ne peut s'humilier. Satria nahoana? Satria Yesoa dia nanetry tena avy any ambony izy no nidina namonjy azy ianao. Pourquoi? Parce que Yahushua, il s'est humilié en descendant des cieux pour nous sauver. Maninona ny filazantsara ankehitriny lasa mipetraka amin'ny alalan'ny vola ohatra satria natao lasa fondement le vola zany? Pourquoi l'évangile maintenant se base sur l'argent? Satria tsy nihaona tamin'ny Yesoa. Parce qu'ils n'ont pas rencontré Yahushua. Tsy nihaona tamin'i Jesosy. Ils n'ont pas rencontré Yahushua. Ny olona nihaona tamin'i Jesosy tonga dia miafina. Quelqu'un qui a rencontré Yahushua, il se Tsy cache. misehoseho zany tsy tsisy an'izany hoe zay tany Israely. Ils ne vont pas dire nous étions à Israël. Tsisy mankany Israely zany eo amin'ny Yesoa tsy mankany any Sodoma sy Gomora ve ianao ny andeha? En Yahushua, tu n'as pas besoin d'aller à Israël parce que là, c'est Sodome et Any koa ny Gomorrhe. lahy sy ny lahy mifampitantana. Là-bas, Divorce. il y a la Zay tsy sodomie. midivorce ny mampime. Il y a le divorce. Dia lasa makany daholo dia vitany rehefa tonga eto hoe ty hono menaka avy any Israely. Et là, là-bas, ils vont à Israël. Atao inona menaka? Ils vont te tromper et ils vont te dire celle-ci, c'est l'huile venant de Israël. Fa le fanontaniana ma misy Fanahy Masina avy ao anatinao sa tsisy tsotra La kely izy? question, c'est la question qui se pose, est-ce que tu as le Saint-Esprit ou Manana pas? fiainana ve ianao? Est-ce que tu as la vie? Manana fiadanana ve ianao? Est-ce que tu as la paix? Manana fifaliana ve ianao? Est-ce que tu as la joie? Mba faly ve ianao miaina ety amin'ity tany ity? Est-ce que tu es joyeux de vivre dans ce Sa monde? dia problème foana? Ou est-ce que tu parles toujours de tes problèmes? Tompo tena miteny mihitsy eo amin'ny Baiboly hoe Le Seigneur dit dans la Bible, atsipazo aty amiko izy izy zay manahirana anao rehetrarehetra atsipazo aty tes daholo. inquiétudes, il faut que Zay tu mihitsy le mets jetez à mes sur pieds. moi vos soucis. Zay manahirana anao rehetrarehetra zany na olana kely na olana lehibe dia atsipazo aty ozy izy inona Donc dika tous zany? mes soucis, les petits et les grands, je les jette sur lui. Izy zany ny afaka mitondra azy. Ça veut dire que lui seul peut les porter. Teneniko anao fa tsisy afaka mitia anao afa-tsy ny fitiavan'i Je Yesoa te dis ihany. que personne ne peut t'aimer à part Yahushua. Ny olona milaza tia anao, tia anao, tia anao nefany a. Les gens vont te dire qu'ils t'aiment. Izy ary tsy manana ny Tompo akory. Raha tena manana fitiavana izy dia ny Tompo aloha no tiavina. Parce que s'ils ont l'amour, ils aimeront le Seigneur premièrement. Zay le nataoko tamin'ny rahalahy maly io tiako be hoe lah. Satria zay fitiavana napetrako ny Tompo. Dia ohatran'ny hoe mahamenatra be miteny an'izany rahalahy hoe tiako ialahy rahalahy. C'est ça ce que je disais au frère hier. Fa firifiry Je l'aimais. firifiry ny kristianina fa tena na dia hoe miteny ary hoe ty rahalahiko amin'ny Tompo dia mahamenatra anie zany amin'le tsy manana ny Yesoa. Fa zany nefa tena mahasahy mijoro hoe ty rahalahiko amin'ny Tompo ty, ah tena rahalahiko amin'ny Tompo ty satria rahalahiko amin'ny Tompo mitovy amiko ihany. Et pour les gens qui Fier satria manana rahalahy amin'ny Tompo. qui n'ont pas Yahushua, ils ont honte de présenter leur frère en Yahushua. Ils n'ont même pas Yahushua. Le fitiavana zany tena Ça fait mazaka honte pour zavatra eux be de dia dire be. qu'ils aiment leur frère. Donc l'amour, c'est très important. Satria ny fitiavana ihany Yesoa ihany no afaka mitia anao. Parce que l'amour, c'est Yahushua seul qui peut t'aimer. Dia rehefa mihaona amin'ny fitiavana ianao dia manana fitiavana. Et quand tu te rencontres avec l'amour, tu as l'amour. Manaja ray aman-dreny zany lasa misotro zany. Et ça devient facile pour toi d'obéir à tes parents. Satria ny anay telo mirahalahy zao a. Parce que pour nous, Zay pour tsy nous, mila persécution be zany fa ny ay ao an-trano ihany ny persécution. moi et mes frères, nous n'avons pas besoin de beaucoup de Zay tsy mila persécution. mandeha mivoaka zany hoe Persécution, c'est à la hoe maison. mijery anareo no filaza tsara ny ay ao an-trano ihany zay Nous dia n'avons pas vavoe. besoin de chercher à l'extérieur, mais c'est à la maison notre persécution. Zay indray lasiny any ozy dadanay hoe fa maninona aloha ty zanak'ialahy tsy atao batisa avy andao mba hitana atao batisa. Mon père me dit pourquoi tu ne baptises pas ton enfant. Oza mantsy azy hoe Je zao lui ai a. dit, Anontanio i pasteur Rakoto Master. Va demander à Pasteur Rakotomaster. Dia alaivo ny toko sy andininy ao anaty Baiboly. Prends le verset, le chapitre dans la Bible. Dia eto aty amiko. Et emmène-la Dia moi. miaraka tsika dia ataontsika raha voasoratra ilay izy. Et si c'est écrit, on va baptiser mon enfant. Dia na izy ary tsy fantany hoe mbola tsy vita batisa izy. Et même lui-même, il n'a pas, il ne se rend pas compte qu'il n'est pas encore Satria ny anazy koa baptisé. ilay mbola les trois gouttes. Parce que lui aussi, c'était les trois gouttes d'eau qu'on a aspergées sur Fa izy ary ny ampianatra hoe mibatemin-jaza tsy mahavonjy. Raha tsy mikasika ny Tompo hoe tsy mahavonjy io. Et qui va apprendre que le baptême d'enfant, ça ne Raha tsy sauve pas? mikasihan'ny Tompo ianao hoe ndana tory fa mibatemin-jaza tsy mahavonjy. Et si le Iza ny Seigneur hitory ne touche an'izany? pas quelqu'un pour prêcher cela, qui est-ce qui va le prêcher? Izy ny olona hoe adala nga le rangahy io. Zay rehetrarehetra batisan-jaza daholo. Les gens vont dire que cette personne-là, il est fou parce que tout le monde a pris le baptême d'enfant. Zao mantsy mamanay misy an'izany hoe batemy akamehana zany. Fa ahoana ho ary mama fandehan'ity akamehana ity? Ah, atao batisa le zaza amin'izay voavonjy. Za mahatsiahy fa tsisy an'izany any ao anaty Baiboly e. Et ma mère parlait des baptêmes d'enfants et je lui ai dit qu'il n'y a pas ça dans la Bible. Fa ny fahamarinana rehefa teneninao tsisy mahazaka fahamarinana zany satria Yeshua tsy misy tia. Et quand tu leur dis la vérité, personne ne peut supporter Tsisy la tia vérité. an'izany Yeshua zany. Zay za tenitenenina zany. Ho eto any zany. Ne le veut pas et il ne veut pas de Yahushua. Carole zany fantako zany vokarongony anie Carole. Carole, je le connais car il fumait, il De était Carole comme ça, avy comme nitory ça. aminay. Et c'est toi qui vas nous prêcher l'évangile. Ko raha nafahany avy raha nkasiany ary avy tsy afaka hikasika anao izy. Tovy Et si le Seigneur peut me toucher, il peut aussi te toucher. Misy mantsy ilay namako tany am-ponja hoe za vao nieritreritra nitory amin'ilay eny ampitatafika. Et je dis à mon ami qui était au prison, j'ai pensé de venir à ta maison pour prêcher l'évangile. Dia Yeshua ihany Tompo tena Tompo zany tsy mikasika afa-tsy jilamboto e. Et le Seigneur, il ne touche que les bandits. Tena za tena mikasihan'ny Tompo tena tsy nanantena aho hoe mbola misy fanantenana. Le Seigneur, il m'a touché parce que je n'espérais plus qu'il y a encore de Satria na l'espérance. zana tamin'ny zandriko aho raha tsy modely mihitsy. Alors que même devant mes frères, j'étais même pas un modèle. Zay tsy nanana modely. Dada ve tsy nanana modely zay. Zay mahatonga antsika ray mpianakaviana tokony ho modely. C'est pour cela que nous Zay ataontsika ihany anie nataon'ny zanatsika. Parce que ce que nous faisons, nos enfants le feront aussi après. Zay zao irano dadanay hoe ndana preto ty sigara ty dia eny an-dalana sady manandrana ihany. Et là, Zany modely ao an-trano. Dana hividy sigara dia rehefa tsy mandeha dia zaza maditra nefa irahana mividy sigara. Et quand on nous a Zany ny fiainana tao an-tokantrano satria tsisy modely. Quand nous n'avions pas accepté, il nous dit que nous étions des Ozy izy le zandriko faralahy zay Dani hoe zaho izy tratra ny dada mifoka sigara. Des rebelles. Dia izy izy hoe manina raha mba mihinana joky. Tsy mibedy akory hoe fa tsy mety anie izy izy tsy inona mifokako. On ne reprend même pas que fumer cigarette, c'est pas bon. Dia ozy izy mantsy anah hoe dada hoe zaho izy tratra ny dada mihitsy dia ah mba minalina joky. Après, j'ai dit à mon Analana père, le fofona amin'izay tsy hain'ny mama. Mon père m'a dit de prendre un bonbon, que voilà, comme ça, là, ma maman, elle sentira pas l'odeur. Dia zay ny Tompo ny tena ny intervenir teo, zay tsy nanao C'est ninina. là que le Seigneur qui s'est intervenu. Tsy nanao ezaka be zay. On n'a pas fait d'effort. Tsy mifady hanina zay. On n'a pas jeûné. Fa nanaiky teo anatrehan'ny Tompo fotsiny hoe Tompo aho zay ny mpanota e. Mais on a juste accepté Fahotana que rehetra teto an-tany nous sommes des rehetra rehetra efa pécheurs. natao daholo. J'ai participé à tous les péchés Tsy sur nahitana terre. fiainana. J'ai pas trouvé la vie dedans. Zao zay rehefa ato amin'ny Tompo a. Là maintenant, quand on est avec Zay le mantsy ny Seigneur, tena fahafahana, azavaiko kely ny tena c'est fahafahana. ça la vraie liberté. Je explique un peu ce qui est la liberté. Jaona toko fahavalo izy miteny hoe fahafahana ozy izy fa toko fa 32 fahafahana ozy izy nanafahana anareo. Dans Jean Yeshua 8, il est ihany dit, dans Jean 8, 22, il est dit que c'est par la liberté qu'on vous a affranchi. zany. Rehefa afahana amin'ny fahotana zany tsika. Quand on nous affranchit du péché, Dia rehefa afaka amin'izay afaka mandray décision rery amin'izay. Et après on pourra prendre des décisions tout seul. Mahafantatra hoe ty fahotana ty tsy fahotana. On peut faire la différence entre le péché et ce qui n'est pas péché. Dia ny Tompo amin'izay no mametraka an'le fahafahana dia zay tian'ny Tompo amin'izay ny ataonao fa Et tsy c'est le zay tianao. Seigneur qui met la liberté, c'est ce que le Zay Seigneur ny veut. tena fahafahana, zay C'est ça ce tian'ny qu'on fait. Tompo no C'est ça la ataonao. vraie liberté, c'est ce que le Seigneur veut, de faire ce que lui il veut, de faire sa Fa tsy zay volonté. tianao. Mais c'est pas ce que toi tu veux. Zay tian'ny Tompo no tokony ataonao fa tsy zay tianao. On doit faire ce que le Seigneur veut, mais c'est pas ce que tu veux. Fa le tena tian'ny Tompo ve ny ataonao? Mais est-ce que tu fais vraiment ce que le Seigneur veut? Zay zao raha tsy nanaiky an'ny Tompo hoe andeha ho akaty hitory ny filazantsara. Nous, si on n'a pas obéi le Seigneur pour venir ici pour prêcher Efa l'évangile. fahotana le nandà raha nandà. C'était déjà un péché si on a refusé. Dia raha tsy mibebaka amin'izay ianao nefa dia ho tsaraina amin'izay koa. Et si tu ne te répands pas de ça, parce qu'on va te juger là-dessus. Le izy zany hoa le fahotana no tena problème e. Le vrai souci, c'est le péché. Ny ankoatr'izay tsy le fahotana mihitsy satria ny fahotana hozy izy manatsaraka aminareo. À part ça, c'est pas problème parce qu'il a dit que c'est le péché qui vous sépare de moi. Mila esorina le izy, izy ihany no manala anazy. Il faut enlever ce péché, c'est lui-même qui peut l'enlever. Izy ihany no manala azy. C'est lui seul qui peut l'enlever. Satria nahoana? Izy mihitsy no mpanafaka. Parce que lui seul peut affranchir. Izay mahatonga ny olona tsy afaka tsy nihaona tamin'ilay mpanafaka. Parce qu'il ne peut pas, personne ne peut s'être affranchi sans rencontrer celui qui a affranchi. Dia tena za zany manasa anao mihitsy a. Moi, je t'invite. Mba anontanio ny tenanao. Demande à toi-même. Dinihantsika zany hoe vita zany ny fiainantsika eto an-tany. Imaginez un peu, on finit notre vie ici sur terre. Dia mitohy amin'izay ilay fiainana mandrakizay. Et la vie éternelle commence. Dia aiza io fiainana mandrakizay io no atrehanao? Elle est où la vie éternelle? Satria ny Tompo niteny hoe zaho izy ny fiainana. Parce que le Seigneur, il a dit: je suis la vie. Anontanio tsara mihitsy ny tenanao hoe aiza momba aiza misy azy zao raha maty zao. Demande-toi vraiment que si tu meurs aujourd'hui, où est-ce que tu vas? Fa tsy hoe aiza ny hahita asa zao. Mais pas que il faut que tu cherches un travail. Aiza no misy anao zao raha zao ianao maty? Où est-ce que tu vas aller si tu meurs là tout de suite? Fa io safidinao io e, problème anao sy ny Tompo. C'est ton choix et c'est ton problème avec le Seigneur. Ianao manaiky dia ianao mandà. C'est toi qui peux dire oui et c'est toi qui peux dire non. Zao zany andro farany mihitsy ny olona samy manao zay tiany daholo ny olona ohatran'ny tao C'est le dernier temps et chacun fait ce qu'il veut. Ah, ny anay anina, ny anay anina, ny anay nefa Ah, dia moi zao. je suis ça, moi je suis ci. Tompo iray ihany no mitsara, Yeshua. Alors qu'il y a un seul qui va juger, Yehoshua. Satria nahoana? Satria izy no Tompon'ny tompo. Pourquoi? Parce que c'est lui le Seigneur des seigneurs. Izy irery ihany no mitsara. Lui seul Dia izy irery ihany juge. no manafaka. Lui seul peut Izy affranchir. irery ihany no mamela heloka. Lui seul peut pardonner. Zay no nahatonga an'ilay izy tsy anankitelo satria iray ihany. Le problème C'est mantsy pourquoi raha vao qu'on dit qu'il n'est anankitelo pas trois, mais il est un. dia tsy fantatra intsony hoe iza ny iza. Parce que si on dit qu'il est trois, on ne sait même plus c'est qui est quoi. Dia tamin'ny talata après-midi moa nanao passeport tary Ampefiloha nampanantsoin'ilay commissaire tao. Mardi après-midi, on m'a appelé Ohatran'ny asain'ny Tompo teneniko chez les foana. passeports là-bas. Et je répète tout le temps ça, je sais pas. Dia mila mihaona amin'ilay commissaire be ao ambony ao ianao hozy ilay commissaire Zaki zay. Et le commissaire, il a dit, il fallait que tu vois le grand commissaire, le chef. Dia afoiziko kely vetivety dia Je résume un peu. Hozy ilay commissaire hoe fa ahoana problème an'io izy hoe ilay anarana hoa misy problème satria dia Le commissaire, il a dit, c'est quoi ton souci? Bah, je lui ai dit qu'il y a un petit problème Dia avec izy hoe ianao le hozy izy nom. afaka maka mpisolo vava dia Il a afaka dit soloina ilay anarana. il a dit que tu peux prendre un avocat pour, après tu peux changer Izy le mahatsiahy nom. hoe zaho tsy manana fotoana be dia be fa hitory Et je lui ai dit filazantsara que ny j'ai alehanay pas, eto Madagasikara. Et je lui ai dit que j'ai pas beaucoup de temps, que voilà, je suis là pour évangéliser. Dia hozy izy hoe ay le dossier zany hozy izy ok fa. Il m'a dit que donc, ah, ok, donc ça c'est ok. Tory filazantsara zahay. Mais prêche-nous la parole. Commissaire anankitelo no tao. Il y avait trois commissaires. Io zany hoe ny olona maty ao anaty kolikoly ao mankany amin'ny afo be. Et je leur ai dit que les gens qui meurent dans la corruption, ils vont en enfer. Inona koa ty tenenin'ity ranamana ity? Qu'est-ce qu'il a dit, ce monsieur? Kolikoly ao mankany amin'ny afo be ny olona maty ao anatin'ny kolikoly. La corruption t'envoie en enfer si tu meurs dans la corruption. Satria misy neveu akizay ao miasa ao izy dia Parce qu'il y a mon neveu qui travaille là-bas. Dia nanampy ahy ihany izy nanao le dossier fa za niteny azy hoe Il m'a aidé un peu, mais moi je lui ai dit zaho tsy manao kolikoly sady tsy hanao kolikoly. que je ne fais pas de corruption, je ne ferai jamais de corruption. Dia niantso an'le chef be any tao izy. Et il a appelé le grand chef. Izy izy hoe tonton hozy izy hanao passeport fa izy hono tsy hanao kolikoly. Et il a dit au chef que mon tonton, il veut faire le passeport, mais il ne veut pas Izy faire la hoe corruption. eto aty ary izy e. Et le chef, il a dit, ah, emmène-le. Dia atsasak'adiny nitoriana filazantsara an'ireo commissaire anankitelo ireo tao amin'le birao a. Et pendant 30 minutes, on a prêché la parole avec ces commissaires dans leur bureau. Dia be dia be ny fanontaniana napetraka ry Ils ont zareo. posé beaucoup de questions. Satria hozy ilay commissaire anankiray hono ianao hozy ity biraoako ity a, hakana mpivavaka mihitsy mivavaka an'ilay birao. Parce que le commissaire, il a dit que moi, ici, même le bureau ici, j'appelle les gens pour prier le bureau et je leur ai dit. Taiza taiza izany no misoratra? Depuis quand c'est écrit de prier pour le bureau? Dia ilay commissaire Sahondra izay nanontany hoe Carole za mihinan-kisoa. Sahondra m'a demandé si je mangeais du porc. Io izao hoe Baiboly ao milaza hoe hoano daholo izay namidy eny an-tsena. La Bible, et je lui ai répondu que la Bible nous a dit de manger toutes les viandes qui se font au marché. Commissaire Jackie tsy niteny mihitsy nahary. Commissaire Jackie n'a rien dit, même pas un mot. Toy za mantsy an'i Commissaire Jackie hoe. J'ai dit à Commissaire Jackie. Iza hoa Commissaire Jackie dia ho aiza Commissaire Jackie? Qui es-tu, Commissaire Jackie, et où vas-tu? Satria misy fiainana miandry any ankoatra. Parce qu'il y a une vie qui nous attend là-haut. Dia gaga be mihitsy izy. Et il était vraiment étonné. Dia mifampijery ry zareo. Et ils se sont regardés. Dia nofafan'ny Tompo ilay maha commissaire an-dry zareo fa nasehon'ny Tompo ahy mihitsy hoe olombelona ireto anoloanao ireto. Mila maheno ny fahamarinana. Le Seigneur a vraiment effacé le fait qu'il soit Hoy izy commissaire. Paoly hoe raha tsy mitory izay dia iza no hitory? Le Seigneur, il a dit que ce sont des humains, des âmes comme nous qu'il faut prêcher la parole et vraiment si on ne prêche pas, qui va leur prêcher? Dia hoy za mantsy amin'ny Tompo misy fotoana hoe iza hoa ny hitory amin'ireto governemanta malagasy Et j'ai demandé au Seigneur c'est qui va prêcher à ce gouvernement malgache. Dia io après midi izy niteny ahy hoe elah. Et dans l'après-midi il a dit c'est toi. Dia zay nefany an, tsy tian'ny nofoko, tsy nankasitrahako tamin'ny Mais ça Tompo je ne zay. veux pas, ma chair ne veut pas. Fa rehefa ny Tompo no naniraka ahy dia tena nandeha. Mais c'est quand le Seigneur nous a envoyé, bah j'étais parti. Teneniko anareo fa za ary nivoaka tao nitomany. Je vous dis, mais vraiment, mais quand je suis sorti, Hoy je satria pleurais. hoy za mantsy amin'ny Tompo hoe dia za ve ty ve hoa nirahanao hiteny an'ireo Parce que olona ireo? moi, j'ai dit au Seigneur, moi qui suis petit comme ça, tu m'as Zay no envoyé pour lazaiko leur teo hoe prêcher. C'est zay pour no ça que j'ai dit. Hoe ity zavatra ity tsy vitan'ny resadresaka blablabla hoe Ce n'est pas verset. juste des paroles en parlant. Fa fiainana mihitsy ilay Mais c'est izy. vraiment la vie. Fiainana andavanandro ilay C'est la vie de tous les jours. Tsy mila ezaka be io fa ny Tompo ihany no mitarika Il n'y a pas beaucoup d'efforts, mais c'est le Seigneur qui nous conduit. Dia omaly moa ny fianakaviana ambadiko namonjy an'ilay fivoriana teny Ampandrana. Et hier, la famille de ma femme était venue assister à la réunion à Ampandrana. Dia hozy ilay zodahako mantsy ahy hoe. Et mon beau-frère, il me disait. Fa tena Carole marina ve ity e? Est-ce que c'est vraiment le Carole, le vrai Carole? Dia tena zaho aty fa. Et je lui ai dit, c'est vraiment moi. Ny Tompo Tompo mahery. Ny Tompo ihany no mahova olona. Je lui ai dit que seul le Seigneur Tsisy maharesy lahatra anao peut afa-tsy ny changer Tompo. un homme et personne ne peut Matoa ny olona convaincre à resy part le lahatra Seigneur. mankany amin'ny fombam-pivavahana dia olombelona izay naharesy lahatra azy tany. Si les hommes sont convaincus d'aller dans la religion, c'est parce que c'est un homme qui l'a convaincu. Satria ny Fanahy Masina irery ihany hozy ny Baiboly no maharesy lahatra. Parce que c'est le Saint-Esprit seul qui peut nous convaincre pour aller dans la Resy bonne lahatra hoe doctrine. Yeshua ihany no Tompo sy Mpamonjy. Pour être convaincu que Yeshua seul est Seigneur et Resy lahatra Sauveur. hoe Yeshua irery ihany no afaka mamonjy. Convaincu que Yeshua seul peut sauver. Dia henoko ilay tantaran'ilay Jesosy mamonjy ilay mifamono. J'ai appris l'histoire de Jesosy mamonjy qui se tapait. Devoly no manjaka any amin'ny fombam-pivavahana. C'est l'ennemi qui règne dans la religion. Za dia mahasahy miteny an'izany mihitsy fa asan'ny devoly ireny. J'ose dire que c'est vraiment c'est l'œuvre du diable. Fa mba ahoana ny momba anao sy ny Tompo efa réglé ve? Mais toi, comment on est ton état avec le Seigneur? Est-ce que c'est déjà réglé ou pas? Mba mihavana amin'ny Tompo za sy ianao, ndao tsika hihavana amin'ny Tompo. Ndao tsika tena hanontany Azy mihitsy hoe ahoana ny momba anay. Prie le Seigneur, demande vraiment comment Ndao tu tsika es. hibebaka, Qu'est-ce que hifona tu hoe es? tena mpanota izahay. On va se repentir devant le Seigneur que on est pécheur. Isaky hanontany fotsiny hoe izaho no efa vita batisa ato? Je voudrais juste demander c'est qui qui est déjà baptisé? Ah, efa betsaka. Isaorana ny Tompo. Merci Yoshua. Ho an'izay mbola tsy te, ho an'izay te hiroso dia mirosoa, ho an'izay tsy te hiroso dia mirosoa. Ceux qui veulent, si ceux qui veulent avancer, qu'ils avancent. Satria izay mino sy atao batisa ihany no vonjena. Parce que c'est celui qui croira et qui sera baptisé sera Ny teny tsy maintsy ho sauvé. tanteraka, izay voasoratra rehetra rehetra tsy maintsy ho tanteraka na ho ela na ho haingana. Tout ce qui est écrit sera accompli tôt ou tard. Satria ny Tompo dia Izy irery ihany no manatanteraka ny teniny. Parce que c'est lui qui accomplit les choses, sa parole. Ndao tsika hitsangana hivavaka. On va se lever et prier. Dada tena misaotra izay noho ny fitiavanao anay. Père, merci pour ton amour. Fanafahana nataonao anay Tompo ô. Pour la libération, Seigneur. Mbola mangataka izay soa mba. Nous te demandons encore, Seigneur. Amindrao fo reto zanakao tena kasio Tompo. Aie miséricorde, Seigneur Père, touche tes enfants, Papa. Kasio zanakao Jesosy. Touche, touche tes enfants, Seigneur. Tananao tsy fohy fa mamonjy. Ta main n'est pas courte pour sauver, Ka zay Seigneur. sitraponao irery ihany no atao Tompo. Que ta volonté seule soit faite.